Atolotry ny Excel Radio anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Antson'ny Ra. Tantara nosoratan'i Tozanirinana Nirina Andria sy Felany Aredialy. Ireto avy no mamelona ny tantara. Ny Ary, Fitiavana Iarena, Ny Rado, Mamitiana Jeremia, Tahiry Fidéry, Natao Fanambinana. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Citoyen Arinaja. Andro voalohany. Andeha hody tamin'izay fa avy niasa hariva. Ny toeram-piasako moa tsy lavitry ny toerana misy azy ipetrapetrahana ihany e. Somary nody aloha fa tsy dia nisy asa firy ihany koa. Tapaka teo ny hevitro fa olona tsy hody aloha fa maka aina kely mba mipetrapetraka. Nijery ny manodidina aho nahita ny fiainan'olona. Ohatr'izao ve izany ny fiainan'olona amin'izao vaninandro izao e? Ohatran'ny mahakivy izany ka. Nandinika ny fiainako aho hoe tena mbola mafy ny mahazo ahy no mahazo an'ilay olona hita masoko. Raha sendra nitodika teo aho dia nahita tovovavy iray mipetraka. Izy irery nefa teo fa tsy nisy olon-kafa ankoatra azy. Nanatona azy aho. Salut! Afaka miaraka mipetrapetraka aminao eto ve aho? Tsy izany hoa fa sendra nitodika aho dia nahita anao teto e! Dia hitako fa miady saina be izany ianao. Fa misy olana ve? Afaka zaraina amiko? Aa azafady aloha a! Bonjour! Tsy maninona ka! Sady za koa anie tsy ela dia handeha e! Izany ve? Dia avelanao eto sahady ve izany aho? Nefa za anie mba te ho namanao e! Tena miala tsiny lesy fa hariva be aty koa aho dia sao dia bedy a! Ny bus koa mantsy amin'izao tena manahirana e! Afaka mba mihaona ary ve tsika e? Te ho namanao anie aho sady hitako ihany koa ianao fa tena mila namana vaovao ko! Mbola hita eo izany e! Fa avelako aloha ianao dia veloma! Veloma ary e! Dia tsy mba mifankafantatra na anakory ve izany izay? Eny e, serina tahaka ny rivotra marina. Eh, manantena fa mbola eo antsika ry olona tsy fantatro anarana. Ary aleo koa rangahy dia hody fa hariva be koa ny andro. Fa maninona izao vao mody? Fa angaha tsy fantatrao fa efa mifito sasany izao lera izao? Ah, fantatro re izany ah. Ss, sermon anao ve tsy efa ho lafo? Isaky ny tonga ato aho dia tsy mety raha tsy mivazavaza ohatr'izany. Ah, fa efa masaka ve aloha ny vary e? Tena reraka sady tena noana be mihitsy. Efa nifonosako ao e. Rehefa hitako fa mbola ela ianao no miditra ny trano dia tsy saiko vary intsony amin'ny manaraka. Tsisy hiandry ny sitraponao eto akory. Ii, ao re fa tsy hamerina intsony ah, inona ary ity? Hitako eo izany. Tsisy fiadahana mihitsy ve izany izy ity e? Tahaka izao foana ny iainako ato anatin'izao trano izao. Hum, mba rahoviana re vao hisokatra ny masoandroko e? Ny hafa ve mba miaina tahaka ny ahy izao? Fa inona koa ity mampidorororo anao ity e? Efa avy nanasa vilia aho dia nefa ny sakafonao ity mbola tsy misasaka ihany. Sa mbola mieritreritra an'ilay vadikely any indray? Aleo handeha hiakatra any ambony aho fa tsy ohatran'ny manome fahaserenana eto fotsiny ianao. Inona daholo ary izany? Ny sakafo hohaniko aza tsy miditra ny vavoniko akory. Eny e! Ao fa rehefa lany ity dia tonga dia miakatra any aho. Chérie a, mba tian'lah ve ity kiraroko ity? Afaka entina amin'ny mariage sy lanonana? Tiako ka! Fa le akanjo mifanaraka amin'ity zao mbola nakeliko. Sa ndry mahita mpanjaitra dia avody isika no mividy ravin-damba? Mety izany ka! Afaka manao koa aho dia mba mampitovy isika sy elah. Ah tena mety kosa izany ko! Tiako anie ity série keliko ity e! Za koa anie tia anao e. Ary andao amin'izay hody lesy fa atoandro be koa ny andro a. Ya, eny tokoa ary. Ary maninona moa raha any amin'ny resto tsika no misakafo androany e? Tena tsy mahavita miandry intsony aloha raha izao tsika vao hody a. Elah koa izany tsy. Andao indray izany ko. Vazo le tovovavy nihaona tamiko indray hariva ve iny? Andrasana e! Ie, tena izy mihitsy io. Ary miaraka amin'ny lehilahy lava be izy izany a! Vadiny ve iny sa olon-tiany? Eh, dia mitsiriritra fiainan'olona ve lesy izany ny ataon'lah Ratolotra? Taiza teo aminay sy Kanto no mba nahitako hatr'izao? Soa ihany aloha fa mbola tsy voafatotra amin'ny fisoratana sy ny mariazy e. Angamba dia asa fotsiny. Ry tovovavy tsy fantatra na na rahoviana isika vao mba hiresaka indray. Ah, ohatra ilay dia efa amin'ny roa lasa akay izao ko. Aleo hiverina ho any am-piasana fa lozako miteny zavatra tsisy dikany eto fotsiny. Eo ambody télé eo indray ianao a! Tsy mba manao raharaha mihitsy itony. Kanto a, tena miangavy aho, aza dia masiaka ohatran'izao moa e! Tsy masiaka aminao aho fa ny zavatra ataonao ohatr'izao mihitsy no mampasiaka e! Za maty mongo mihitsy amin'ny raharaha ato an-trano. Ianao mbola mahita izay mijery télé ihany. Fa mpiasanao mihitsy ve fiheverana ao anaty aloha e? An? Ha! Tsy niteny an'izany kosa re ry Kanto a! Mba reraky ny asany aho dia mba mitsotsotra e! Aza mba mahatezitra ry Tolotra a! Mitsangàna teo dia andana mividy menaka sy sira fa tsisy ato an-trano. Sa mbola izaho indray no hividy an'izay? Avelako tsisy sira ao mantsy io laoka io a! Ha! Eto aty ary ny vola hividianako an'izany e! Tsisy fiadahana ho ahy mihitsy ve izany e? Maninona tsara hoy ianao? Sao dia mba misy ankoatran'izay hoa? Tsy tiako mantsy rehefa tonga eo aho dia averina ho any an-tsena indray. Hay ve. Rehefa misy zavatra ilaiko dia miteny anao eto ihany aho. Ary haingana fa sao laozana mampiresaka zanak'olona any indray a! Eny re a! Vetivety any ho any. Ary aleo handeha mafy sao dia bedy eto ndraika. Fidiana malaky ity dia mody fa tena tsy zakako mihitsy ilay voateny lava ato an-trano. Kay! Mba mijereva rangahy ty lalana fa tsy hoe rehefa maika dia mandeha mijonjona fotsiny e! Azafady re, tena azafady. Oay! Fa tsy ilay tovovavy hitako tamin'ilay indray hariva iny ve ianao? Sa tsy tadidinao intsony aho? An? Tadidiko fotsiny ilay endrikao fa ilay anarana no tsy fantatro. Teo amin'ny zaridainan'Antaninarenina ianao? Za indrindra! Tolotra re ny fiantso ahy, izay fotsiny dia mety. Za indray narindra. Fa nga ianao aty no mipetraka? Ie, aty aho ka. Fa ianao maninona aty ka? Misy zavatra ho alaiko aty ka. Eny e, isaky ny sabotsy aho mankaty foana. Hay ve e! Avy nividy sira sy menaka mantsy aho io dia handeha hody e. Andao handrozana hatrany aloha. Iza moa? I Narindra moa? Ok re izao a! Aleo aho handalo fotsiny aloha fa mety amin'ny manaraka angamba e! Eny indray ary ko. Za maimaika fa miandry akoho zay ny any an-tranoko. Mazotoa akia Narindra. Velomy Tolotra. Narindra hono ny anarany. Narindra hoe hihaona ve zany zay sa Narindra ho hihatsara ny fiainako izy? Hanatsara moa zany e. Mbola baraingo e. Mandry aloha hodika. Fa angaha dia tena mavesatra be izato sira sy menaka amin'izao vao miverina e! Sa mbola nampiresaka an'ilay mpivarotra? Tsisy an'izany re a! Za rehefa tena vetivety eriko. Be olona koa tao Marizanne dia sy nilahatra e! Zay no somary nahatarehy kely ahy fa tsy inona akory. Shii, tsy nahandry anao aho e! Efa nahita sira koa aho. Fa raha ianao angamba ny fanafody efa ela ny marary no maty a! Ary efa eo ambony latabatra eo koa ny sakafonao fa za efa nihinana. Tsy mahandry ny sitraponao lava izao aho. Ty ary e! Dia aleo zany za rery no mihinana ko inona? Ianao rahateo efa voky. Dia tonga dia sasao io vilia io sao tsy izany indray no andrasana anao anio eo a! Voaray re izany a! Ah! Na dia latsa sy fanaratsiana aza no ataonao anarka any dia tsy mahataitra ahy izany e! Efa rano fisotro. Efa zatra. Mba miramirana ery androany fa mba nahita an'ilay tovovavy atao hoe Narindra. Hum! Hum! Rediredy izany e! Aleo hanina ny sakafo fa tsy. Kanto a! Kanto ô! Aiza ianao teo e? Ndana re mba hividiano fanafody fa maharary ah! Fa inona ihany izany mampirediredy anao izany e? Fa misy inona? Ah! Maharary aho za fa mba hividiano fanafody eny amin'ny pharmacie e! Fa maninona nefa raha mitsangana e? Andray! Eo dia mitilefika eo fotsiny. Mba mitsangatsangana manatanjaka vatana fa tsy miboretaka eo. Ka fanina be anie ary kanto e! Sady mahalemilemy be daholo ny vatako rehetra. Aza kamo be eo re a! Zavatra ataoko ary ato mbola tsy vita. Ty ny vola dia mitsangàna ato eo. Amin'izay koa mba miasa tsara ny vatanao e! Efa marary ve rangahy ilay olona dia mbola za ihany no atao mividy fanafody hohaniko ihany? Nefa rehefa izy no marary an, za ihany no mitondra azy any amin'ny dokotera sy mikarakara. Ah, tena mafy ilay fiainana ka. Tena hoe miady irery. Hmm, aleo zany hiezaka hitsangana eto ambony fandriana eto dia mividy an'ilay fanafody fa tsy kanto ve antenaina amin'izany. Natolotry ny XL Radio anareo teo. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Antson'ny ra. Tantara nosoratan'i. Toezanirinana Nirina Andria sy Felany Ariedialy. Ireto avy no mamelona ny tantara. Ny Ary, Fitiavana Iarena, Ny Rado, Mamitiana Jeremia, Tahiry Fidéry, Natao Fanambinana. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Citoyen Arinaja. Mbola hitohy.